antsika rehetra manaraka ny fandaharana mety ho toetry ny andro indray ary amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay ary dia mbola mitoetra ao anatin'ny volon'andro fahavaratra hatrany aloha ny faritra maro saika manerana ny nosy, indrindra moa fa ny tapany avaratry ny nosy izay. Araka izany dia misy izany ny filazana amin'ny resaka habetsahan'ny rotsakorana amin'ireto faritra maro ireto. Ahiana izany no amin'ny fahabetsahan'izay rotsakorana izay mandra-pahatonga ny amin'ny faran'ny herinandro moa izay ny zoma indrindra indrindra izay izay habetsahan'ny rotsakorana izay dia ny faritra Diana, Sofia, Alaotra Mangoro, Analamanga ary Tsaratanàna. Hojerentsika amin'ny antsipiriany kosa ny toetry ny andro mandrahona ny tapany avaratry ny nosy manontolo any rahampitso maraina. Misy tandrifin-drahona kely kosa nefa ny morontsiraky ny Boeny sy Sofia, fa ny ankoatran'izay dia Hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro dia mitoetra ny oram-baratra amin'ny faritra maro manerana ny Nosy, raha toa ka somary mandrahondrahona kosa ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana ary Vatovavy sy Fitovinany. Mikasika ny vinavina ho an'ny maripana ary raha ho an'ny rahampitso dia mbola somary tafakatra 28 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany. 29 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mafana indrindra ny faritra Sofia, 33 degré Celsius. Ho an'ny sabotsy kosa indray dia mitohy ny orana ny tolakandro ho an'ny tapany avaratry ny Nosy manontolo, ny oram-baratra izay haka endrika orana tandrifin-drahona izy aty amin'ny faritra atsimo atsinanana, ny tapany avaratry ny faritra atsimo atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary ny faritra Atsinanana ho maina kosa any atsimon'ny Nosy, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana moa dia 28 hatrany aty amin'ny faritra afovoan-tany, mihoatra ny 31 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 32 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. 33 moa no mafana indrindra dia atsimo andrefana sy Menabe ary Sofia no ahitana izay. Ho an'ny alahady kosa indray ary dia saika maina amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny Nosy. Mbola mandrahondrahona hatrany aloha ny afovoan-tany, mety hisy tandrifindrahona kely ny takariva. Aty amin'ny tapany ampahatelony avaratry ny Nosy no tena isan'ny oram-baratra ary haka endrika orana malefaka izany raha ho an'ny faritra Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Maina araka izany aty atsimon'ny Nosy rehetrarehetra. Ny maripana dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 30 ho an'izay afovoan-tany izay, 31 morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, 34 ny ambony indrindra dia tahantsika izany any Betsiboka sy ny faritra Sofia. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.